Iny zany tsy misy olana satria mba misy manao le 4, misy manao le 5, fa io arakaraka ahitana le volana. Fa hatramin'izay misy foana zany manao idy anankiroa ohatran'io, tsy voasambany zany izy. Ny volana Ramadan misy fotoana izy 29e jour, ary misy fotoana koa zany izy 30 jours. Zay ny volana Ramadan. Nanomboka, nisy nanomboka tamin'ny le 5, nisy nanomboka tamin'le 6. Ny Idil Fitr zany, rehefa tampitra zany volana Ramadan, fety atao amizay zay atao hoe Idil Fitr. Le 5 zany le aty ato mosquée, ato amin'ny foibeny Silamo Malagasy ato tsy manao le 5, ka ny programme zany ato manao fivavahana ato maraina, fa ny après midi zany mi-invité ny mpino silamo rehetra andeha ho any Mahamasina amin'ny 3. Am'le 5 io zany mi-invité olo any, mi-invité autorité, mi-invité ny mpino silamo namana mba ho tonga any hamonjy zay fety zany.